Tastes like chili. Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo asiantsika lamaody mipetrapetraka indray ho an'ny vehivavy andeha hanambady mangataka atao mariage. Atoroko an-dry androany hoe rahoviana ndry, azafady, rahoviana ndry mila atao mariage. Voalohany a, vita ao ny fianarana ry kalamola a. Tsy hoe rehefa hanao sipa ako dia alay hianatra dia tonga dia alain'ny lehilahy vady taraiky eo ndry. Tsisy ilan'ny lehilahy an'izany ndry ary olona vehivavy tsy mahay n'inon'inona ko. Mianatra mahandro hanina amin'i dada sy neny, mianatra manary fako, mianatra manasa vilia, mianatra manasa lamba ary mianatra mitaiza zaza ny zandrinareo na zanaky ny havanareo, io no nianarana mitaiza zaza, ny manolo tatin-jaza. Asaina manolo kely io dia iiuu maimbo tay be, asaina manary fako, ii nenay koa izay foana. Rehefa mbola mifanjana ohatr'izany ndry aza mipingapinga mieritreritra andeha hanambady. Raha izany ny hoe hieritreritra hanambady ndry, ndry daholo ny hanao an'izany rehetra rehetra izany. Tsy mila mifanjana izany ndry ao an-trano fa rehefa mahatsapa tena ndry hoe mila andeha hanambady aho, vonona ho renim-pianakaviana, mila mianatra an'izany amin'i dada sy neny. Inona ihany koa ny atao ndry? Mianatra. Lehilahy tsy mila vehivavy, vendram-belona. Andeha hanambady ndry tsy mahalala n'inona, manoratra anaran-dry ara-tsay, andeha hiasa, hian, hivady ndry, efa tapitra tompoko ny tamin'ny andron'ny baiboly, izany hoe vehivavy tsy miasa izany. Amin'izao fotoana izao tsy maintsy miasa ny vehivavy. Noho izany raha ohatra ndry ka tsy niasa, tsy manana asa ndry, fa hoe niala nianatra fa kamo velona fa andeha hanambady dia taraiky eo ndry ho hitsakitsahan'ny lehilahy. Vao mibotsina ohatr'izany fotsiny ny kibon-dry ho hitan-dry tsara fa efa 3, 4, 10, 100 ny rafivavin-dry any ambadika any. Teraka ndry avy eo tsy asiany vidiny. Tonga fotoana ndry avy eo, aiza ndry ny hitady vola hividianana salaka, hangataka any amin'ny lehilahy, rofotra ny silipo, mihezan'ny lehilahy fotsiny ndry hoe kala tsisy saina ity koa, rehefa rofotra ny silipo indry indray mahazo tsiny, mihinan-kanina ndry avy eo, indry indray mahazo tsiny, mahazo latsa, volako iny an, volako iny na ho an'ny tena iny, silipo, tiako hoe tena vehivavy rehetra tsisy ilaivana azy mihitsy silipo ato dia tsy voavidy, nefa indry tsy miasa. Raha tsy te hahazo an'izany latsalatsa izany ry tovovavy, miesà aloha, omany, aza ariana amin'ny fatina lehilahy mihitsy ny hoavin-dry hoe zako te te hanambady efa hiala nianatra, azafady, taraiky. Tsy maintsy vitaina ny fianarana, tsy maintsy omanina ny asa, ny fanambadiana tompoko a, tonga eo foana io ary efa amin'ny fotoanany. Afaka manao sipy ndry fa tandremo ilay manamboatra zazakely, ilay ho bevoka no tiako lazaina. Lehilahy tsy maintsy hiteny an-dry foana hoe andao sokafana, andao sokafana, andao sokafana fa mila tonga saina ndry hoe ah! andrasana kely aloha, rehefa tsy mahandry izy omeo lalana andeha, ary fadio ny miteny raha mbola virjiny hoe za virjiny, tsy mahazo miteny an'izany raha tsy te hanenina. Indraindray sendra sy ilay lavaka tsy nisy hymen tamin'ny mbola vao teraka ndry dia ny dikan'izay avy eo ilay mitsirapaka fotsiny avy eo ny an-dramose dia ny an-dry no be indrindra. Tsy mahazo miteny an'izany satria na lehilahy tia an-dry ara tsy tia an-dry ara mody mihatsara velatia satria hoe tia mahay miandry lavaka. Izay a, torohevitra ho an'ny tovovavy môlamôla te hiadana any amin'ny fanambadiana, omany aloha ny momba an-dry, tiavo aloha ny momba an-dry, ankafizo ny momba an-dry, izay ndry vao mipingapinga hiaraka amin'ny lehilahy. Afaka manao sipa fa le manokatra fe sy hanamboatra zazakely fadio tompoko. Zay a, mazotoa.